Vaovao ny fahasalamana indray kosa manoloana ny trangana pesta eto Madagasikara nanao fanambarana ny Premier Ministre leben'ny governemanta sady tompona andraikitra voalohany eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka nambarany ary fa efa manao arak'izay tratra ny fitondram-panjakana entina mingorana ity areti mandoza ity ary manentana ihany koa ireo olom-pirenena mba hanantona ny toeram-pitsaboana raha toa ka misy ny tranga mampiahia ao anatin'ity aretina pesta ity. Tsy misy ny trangana pesta eto Antananarivo ary tsy tokony hisy ahinona. Io no nambaran'Andriamatoa Hokolo Roger, Prime Ministre lehiben'ny governemanta, raha toa ka nanao fanambarana izy mikasika nihy aretina pesta, io tolakandro io tetsy amin'ny lapampanjakana Tsimahazo Arivo. Mbola olana ho an'ny fahasalamam-bahoaka eto amintsika ny aretina pesta. Manomboka ny voalohan'ny janoary 2020 ka hatramin'ny 13 desambra 2020 dia mitotaly enina ambin'ny folo sy efajato ny isan'ireo nahiana ho marary ny pesta nanerana any Madagasikara ary ny 350 tamin'ireo no avao voamarina tany amin'ny laboratoara fa tena trangana pesta. Misa 700 tamin'ny tranga nahiana no maty ary fito ambe dimampolo tamin'ireo voamarina fa maty ny aretina pesta. Manomboka ny 4 Aogositra 2020 ka hatramin'ny 13 Desambra 2020 dia miisa 700 ny tranga ahiana ho aretina pesta ary enina ambinipolo tamin'ireo no maty. Taorian'ny fanamarinana tany amin'ny laboratoara dia fantatra fa olona enina amby sivifolo no voamarina fa tena aretina pesta, efatra amby roampolo tamin'ireo no maty. Amin'ny ankapobeny sy dia vokatry ny tsy fanatonana tompo fitsaboana no mitarika nisy trangam-pahafatesana vokatry ny pesta. Tsy mitsahatra manentana ny fitondram-panjakana amin'ny tokony hitsaboana tena ho an'ireo marary satria mahimaimpoana ny fitsaboana. Koa manentana antsika hatrany hanantona ny tompom-pahasalamana rehefa misy ny mampiahiahy. Aretina azo tsaboina tsara ny pesta noho izany tsy tokony izy ny fa nilikiliana ny marary sy ny fianakaviany. Ny fanaovana izany dia vao maika mampirongatra ny valana retina. Tsy pihina ihany koa fa maimaimpoana ny fitsaboana ny areti-pesta manerana ny nosy. Tsy miraviravy tanina nefa ny fitondram-panjakana manolandri sy hitrangana aretina pesta ity. Misy ny fepetrany raisina. Kany amin'ny direction régionale de la santé publique ka hatrany amin'ny service de district de santé publique au niveau-na sous-préfecture de manana service mandraikitra an'izany. Ny fepetra raisina dia efa aparitaka na ny insecticide na ny fagnafody na ny test bandelette ho an'ny zone izay eritreretina fa misy pesta eto Madagasikara. Efa nidina tany parafara volana ministera mpiaha nijery akaiky ny zava-misy hatramin'ny miisa 50 no nitsidihana. Olona misa telo ny fantatra fa mbola narary ka hanomena fitsaboana. Efa andalam-pasitranana kosa izy ireo ankehitriny.